Ankafaliana tanteraka ny arabananao ao-tokantrano izay manaraka ny televiziona malagasy amin'ity faha-25n'ny volana febroary 2017 ity. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika dia somary mibahan-toerana tanteraka ny tsioka atsimo atsinanana izay somary malefaka dia malefaka tokoa nefa somary tsy marin-toerana kosa izy amin'iny faritra andrefana sy ny faritra atsimo iny. Mikasika ny toetry ny andro araka izany dia somary ahitana orana tandrifin-drahona ny vao maraina ny ilany andrefan'ny faritra Vakinakaratra sy Amoron'i-Mania. Ahitana zavon-tany kosa raha ho an'ny ilany atsinanana sy ny ilany andrefan'ny Nosy. Somary andrahona ny andro raha ho an'ny faritra Boeny sy Betsiboka. Ho maina kosa ny andro raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia saika ahitana orana tandrifin-drahona anankotroka avokoa manerana ny Nosy afa-tsy amin'iny Analanjirofo Atsinanana ka hatraty amin'ny Vatovavy Fitovinany mahazo an'i Analamanga sy ny faritra Alaotra Mangoro iny. Mikasika ny maripana kosa dia 15 degré celsius ny ambany indrindra, manodidina ny 15 ka hatramin'ny 18 araka izany raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 22 kosa ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Ny maripana ambony indrindra voavinavinina dia manodidina ny 33 degré celsius amin'iny Mahajanga sy amin'iny Morondava iny, manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 kosa raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 31 raha ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ianao dia somary andrahona ny andro raha ho any Milan. Ahitana orana tandrifin-drahona kosa ho any Nairobi sy Johannesburg. Ho maina ny andro ho any Paris sy Bangkok. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny Nosy Rahavavy dia somary ahitana orana tandrifin-drahona Maurice ary andrahona kosa ny andro ho any Comores sy Seychelles. Ary baliaka tanteraka ny andro raha ho any La Réunion. Dia izay indray ary tompoko ny azo atolotra anao amin'ity anio ity. Mirary soa ho anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.